Vatsimpana entin'ny Pasteur Barbier Christina. Mihirà ho an'i Jehovah, ry tany rehetra, lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Amen. Hivavaka isika. Alfa sy Omega, manome voninahitra ny anaranao masina izahay amin'izao maraim-baovao izao, ka midera ny fahalehibiazanao sy ny herinao ary ny fahatsaranao satria tra-pamonjena, ka izany indrindra no hirainay miaraka amin'ireo mponin'ny lanitra, ireo anjely sy ireo olo-masina rehetra any aminao, manao hoe, Masina, masina, masina Jehovah Tompon'ny maro, heniky ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Misaotra Jesosy malala, mankasitraka Jesosy Tompo ô, amin'ny fitiavanao, satria dia tsapanay isan'andro isan'andro ny faharetanao aminay zanak'olombelona, ka na ny tsara fanahy na ny ratsy fanahy dia nomenao izao masoandro mibaliaka izao manambara ny fitiavanao anay. Eny Tompo miala nenina aminay zanak'olombelona Ianao, koa mamindrà fo aminay mamelà ny helokay Jesosy amin'izao maraina izao. Sasao amin'ny ranao madio zahay mba ho voavela heloka Jesosy ô raha hamakivaky indray izao tontolon'andro anio izao. Omeo anay ny sakafom-panahy mba hahafantaranay ny lalana tokony halehanay, hahavoky soa ny fanahinay mba tsy hiraparapahanay anatin'ny haizina amin'izao fiainana izao. Eny Tompo ô, tahio ny teninao, ampitondranao amin'ity mpanompo tsy mahasoa, dia aoka ny fananao mahery hikasika anay tsirairay avy mba ho voninahitry ny anaranao rery ihany ny fifaliana, ny fiadanana raisinay anatin'izany teny masina omenao anay anio izany. Misaotra Tompo ô, mankasitraka Mpamonjy malala, hoderanay mandrakizay ny voninahitrao. Amen. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta ry havana. Andriamanitra no mpiambina antsika. Izany ny lohatenin'ny fampaherezana izay omena antsika amin'izao maraina izao ka mitarika antsika hamaky ary ny boky Masina dia ny Baiboly hosokafantsika ao amin'ny Salamo, Salamo faha 121, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Hovakiana izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo manao hoe, Manopy ny masoko ho amin'ny tendrombohitra aho. Avy aiza ny famonjena ahy? Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany. Tsy mba havelany hangozohozo anie ny tongotrao, tsy ho rendrehana anie ny mpiaro anao. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Tendrombohitra aiza io lazain'ny mpanao salamo io ry havana? Milaza ny sasany fa ny tendrombohitra niorenan'i Jerosalema no resahin'ny mpanao salamo eto. Ny hafa kosa mandray izany ho ireo havoana sy tendrombohitra rehetra manodidina an'i Israely, izay noraisin'ireo vahoaka ho toy ny fiarovana voajanahary. Ao indray ireo mamaritra ireo tendrombohitra ireo ho entina milaza ireo lala-mangina mamakivaky ny havoana mbamin'ireo lohasaha tsy maintsy diavin'ireo mpivahiny mandra-pahatonga an'i Jerosalema. Koa Mahimahina àry ireo mpivahiny ireo ndrao hisy andian-jiolahy mitam-piadiana hirongatra tampoka avy ao ka hamely azy ireo. Mbola nisy hatrany mantsy ireny loza ireny tamin'ny fotoan'andron'i Jesosy Kristy Tompo, araka voalazan'i Lioka toko fahafolo andininy fahatelopolo. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany hoe, Nisy Lehilahy anankiray nidina avy tany Jerosalema hankany Jeriko ka azon'ny jiolahy, dia nendahiny ny lambany sady nokapohiny izy, dia nilaozany rehefa saiky maty. Toy izany koa isika ry havana amin'izao andro mahory izao. Fa hoy mantsy Timoty, Timoty faharoa toko fahatelo andininy voalohany ihany milaza fa any am-parany any hozy dia hisy andro mahory. Moa tsy maro tambo isaina va ireo endrika tendrombohitra sarotra izay aleha sy iakarana amin'izao andro sarotra izao? Raha mijery ny fahalementsika fotsiny isika ry havana malala, izay tsy maintsy ialana, ny aretina mandringana, ary ireo ady maro samihafa rehetra, ady ara-panahy, ny fanenjehana, ny tsy fitiavana, eny, ireo tahotra zavatra maro samihafa rehetra miseho amin'ny fiainantsika, tahotra tsy ho afaka fanadinana, tahotra sao afaka ny afaka amin'ny asa, sy ny sisa sy ny sisa. Ireny rehetra ireny ry havana dia karazana tendrombohitra tsy maintsy oharantsika. sy hialantsika. Tsy tokony hoheverintsika anefa ho hany loharanom-pamonjena ho antsika amin'izao fiainantsika izao ny zavatra rehetra ananantsika amin'ity fiainantsika ity. Tahaka ny hoe fahaizana amam-pahalalana izany, na hoe ny vola aman-karena izany, eny fa na ny fianakaviana na ny namana akaiky aza. Ireny rehetra rehetra ireny tsy ahitantsika famonjena fa mety miserana ihany izany. Fa andraikitr'Andriamanitra, andraikitr'Andriamanitra manokana ny fiahiana izay rehetra ilaintsika, na ara-nofo izany, na ara-panahy izany. Tsy maintsy matoky Azy amin'ny fontsika rehetra isika ry havana, ary tsy maintsy mikatsaka ny fahasoavany. Nanontany tena mantsy ny mpanao salamo eto teo am-pitazanana ireo tendrombohitra raha toa tsara aro izy, raha toa tsara aro ny ainy. Hoy izy hoe, Avy aiza ny famonjena ahy? Izy ihany no nanome valiny teto. Teo no ho eo, avy amin'i Jehovah Mpanao ny lanitra sy ny tany, hoy izy. Mety midadasika tokoa ireo havoana, saingy kely lavitra izy ireny mihoatra amin'ilay Nahary azy. Mety hilaza koa izao sy ianao ankehitriny ry havana, tena mafy anie izao fiainana izao, tena sarotra izao lalako izao, tena mitady tsy ho voavaha ny olako, aiza no ahitako vahaolana amin'ity adiko ity? Etsetra etsetra. Ry havana malala ô, aoka tsy ho kivy isika fa hanantona ny seza fiandrianan'ny fahasoavana, satria avy amin'izany no mikoriana ny fitiavan'Andriamanitra, ny fanampiany, ny famindram-pony, ny famelan-keloka, ny fahendreny, ny hery ara-panahy avy aminy, eny, ny vokatry ny fanahy rehetra izay hoentintsika miady ary izay rehetra ilaintsika manoloana ny toe-javatra rehetra. Indrisy mantsy ry havana malala fa maro ny kristianina mila mihemotra amin'izao ora izao, reraka an'ady, te hiraviravy tanana, kivy ketraka ary mila mihitsy hiala ao amin'ny fahasoavana. Anio, ry havana malala, araka ny voalazan'ny bokin'i Isaia hoe, Mifohaza, hozy, mifohaza, tafio ny herinao, ry Ziona ô. Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao, ary ny voninahitr'i Jehovah efa miposaka aminao. Fa indro ny haizina manarona ny tany, ary ny haizim-pito manarona ny firenena, fa aminao kosa ny hiposahan'i Jehovah, ary aminao ny hoposahan'ny voninahiny. Isika ry havana dia manana an'ilay mpisoronabe sy mpanalalana antsika, dia Jesosy avy any Nazareta izany. Izy no manokatra lalana ho antsika hankanesantsika amin'ny fahasahiana eo amin'ny Ray amin'ireo lafin-javatra rehetra ilaintsika eo amin'ny fiainantsika. Tsy maintsy matoky Azy ny fontsika araka ny voalaza teo ambony ary mila miezaka antsika isan'andro isan'andro mikatsaka ny fahasoavany amin'ny zotom-po sy fitiavana. Izy rahateo milaza fa Izaho, hoy Izy, no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Mety madeza tokoa angamba ireo havoana izay tsy maintsy hihoaran'ny mpanao salamo, ho ahy sy anao koa. Mety ho tataovan-doza sy ho sarotra tokoa ny lalako sy ny lalanao ankehitriny, saingy araka ny voalazan'ny mpanao salamo amin'ny andininy fahatelo manao hoe, Tsy havelan'Andriamanitra hangozohozo ny tongotrao, tsy hamela anao ho tafintohina na hianjera Izy. Ny mason'Andriamanitra mantsy tsy miala amintsika na segondra na minitra na ora. Tsy ho rendrehana na hatory Izy araka voalazan'ny mpanao salamo. Matory mantsy ry havana ireo andriamanitry ny voary sy ireo andriamanitry ny fahavokarana toa an'i Bala, ry Mardoko, ry Kemosy, sy ny sisa maro samihafa mandra-pahatonga ny fotoana hiantsoana azy hanao zavatra lehibe na fahagagana. araka ny voalazan'ny bokin'ny Mpanjaka voalohany toko fahavalo ambinifolo andininy fahafito amby roapolo. Ary koa misy fombafomba izay tsy maintsy ataon'ireo mpivavaka ho famohazana azy ireo. Tsy mba toy izany ry havana, tsy mba tahaka izany ilay Andriamanitra ivavahantsika. Ary izany nahatonga an'i Petera niloa-bava. Petera voalohany toko fahatelo andininy faha 12 manao hoe, Fa ny mason'ny Tompo dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny mihaino ny fitaranany, fitarainany, fa ny tavan'ny Tompo dia tezitra amin'ny mpanao ratsy. Velona ilay Andriamanitsika ry havana, ary manao andrimaso antsika amin'ny fotoana rehetra Izy, sady mitarika ny famindrantsika Izy amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Izy ihany, tsisy afa-tsy Izy ihany ry havana no fialofana ho antsika mba tsy ho azon-doza. Ary izany nahatonga an'i Isaia efa tam- naminany sahady. Isaia toko faha-53 milaza manao hoe, Nitondra ny aretintsika tokoa Izy e! Sady nivesatra ny fahoriantsika. Ry havana, ry havana malala, mihaino ny maraim-baovao, aza misaraka amin'Andriamanitra. Miverena raha sanatria niala taminy. Mibebaha mandrakariva manoloana ny ady sarotra rehetra fa zany ihany no lalana azahoantsika famonjena. Fa hoy mantsy ny tenin'ny Tompo any amin'ny bokin'i Jeremia manao hoe, Antsoy aho, dia hovaliako ianao, ka hampisehoko zavatra lehibe sy saro-pantarina izay tsy fantatrao. Ho tanteraka tokoa anie izany. An'Andriamanitra irery ny voninahitra, antsika kosa ny fifaliana sy ny fiezahana hanantona ny seza fiandrianan'Andriamanitra amin'ny fanetren-tena sy amin'ny fitiavana. Amen. Hivavaka isika. Oh, saotra anao izahay Jesosy malala satria lehibe tokoa ny indra fonao aminay. Mankasitraka amin'ny teninao. Mamindrà fo aminay. Amin'ny fanahiana ny tahotra ny tebiteby maro samihafa rehetra. Eny manoloana an'ireo tendrombohitra maro izay tsy maintsy oharana. Hitanao ny fahalemenay Jesosy, araka ny voalazan'ny mpanomponao Petera tokoa hoe ny fanahy mety ihany fa ny nofo hoe tsy manan-kery. Fona Jesosy malala amin'izany rehetra rehetra izany. Mampalahelo ny fanahinao masina sakana tsy azahoanay famonjena izany rehetra rehetra izany Jesosy ô. Mipetraka feno am-pelatananao Tompo ô, ny fiainanay manontolo e, ka iraho ny Fanahinao Masina Jesosy a, tari-dalana anay mandrakariva, ampahery anay, hitarika anay mandrakariva amin'ny fahamarinanao Tompo malala, afahanay miankohoka isan'andro isan'andro, mitady ny tavanao Tompo ô, afahanay mibebaka isan'andro Jesosy ô, mitalaho famonjena aminao, misaotra Mpanjaka malalako, mba izany rehetrarehetra izany Tompo ô, Ataovy Jesosy ô mba tsy hiraparapanay anatin'ny aizina satria mafy izao fiainana izao, sarotra izao fiainana izao fa ny teninao dia mahatoky, teninao milaza aminay hoe ny mpanompo izay nofidiko tsy mba ho ariako. Misaotra Jesosy malala, anao ny dera ny haja ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Raiso ny fitahiana, ny tso-drano ho tononina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta manao hoe, Hitahy antsika anie Jehovah ka hiaro antsika. Hampamirapiratra ny tavany lalandava amintsika anie Jehovah ka hamindra fo amintsika. Hanandratra ny tavany amintsika anie Jehovah ka hanome antsika fifaliana sy fiadanana. Aoka ho tanteraka izao tenin'ny Tompo izao. Izaho kosa Hiaro anao ho voavonjy amin'ny andro fakam-panahy, izay efa hihatra amin'izao tontolo izao, ho fizahan-toetra izay monina ambonin'ny tany. Indro aho, hoy ny Tompo, efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona, raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Ho anao Tompo malalako. ny saotra, ny haja, ny dera sy ny voninahitra, ny hery sy ny fahefana, Kristy velona sy masina avy any Nazareta, fa ho an'ny mpanomponao kosa tsirairay avy ny fiezahana mandrakariva mitady ny tavanao, ny faherezana ao amin'ny Fanahy Masina ary ny fiadanana. Aleloia. Amen.